blanche manolotra ny fandarana mampiala voly. Satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Mety be amiko. Manolotra ianao sakoly. Asinareo raha farifalotra ana fa zaro falifaly e ao anatin'izany ny farana ny herinandro ao anatin'izany ihany koa fa hoe mba weekend ray ny andro a fa ao anatin'izany dia mihaona aminareo izao maraina izao tena mahafaly anay ary tena mahafaly anay indrindra indrindra fa tafaraka aminao indray amin'izao maraina izao sabotsy faharoa ny volana martsa 2024 a eto ndray tsika amin'ity anio ity avetivetika dia tivitsika ilay volana febroary raha mbola misy mieritreritra raiky amin'ny telopolo efa farana febroary valo amby roapolo any dia ny andron'ny febroary iny a dia tsy resahana intsony indray iny a ratsy amin'ny heritaona indray eka dia ifalio aloha ny androany fa dia nahatratra nyity anio ity tsika rehetra mirary soandreo manao tsy salamalama androany a reo efa salama kosa dia mbola mirary fahasalamana feno a dia eto ndray tsika hiara iainga fa rehefa miaraka amin'ny sokola sy ny kolo tv fa hita lavitry ny kolo tv dia mahita zavatra tsara mety mahafalifaly anao a mety mahame fitsikitsikinanao fa avitrianao anao motivation anao zany rehetrarehetra zany favonoana indrindrandrindra zay zarainay eto a ny hafaliana zay ampitanay aminareo a mango fotsiny zany beta be ny zavatra mbola fampizarana amin'ity sabotsy ity a beta be ny zanam-pandaharana ho avy eo a ny fahalalana ny zavatra kely mety tokony ampiasaina amin'ny andavanandrom-piainana eo ihany koa ireo vaovao maro samihafa na ny ampitan-dranomasina hita toerana ireo a malagasy malaza any ivelany a zany rehetrarehetra zany ho resahana aminareo amin'ity anio ity zaraina aminareo a ny mahatsikaiky sy ny mahavariana indrindraindrindra ny voyage zay ataotsika ny tsangatsanganana zay ho ataotsika mbola misy foana eto a ary misy foana ary isy foana dia beta be hoentinay lavitra ianareo a fa aza matahotra fa zao fotsiny ny fanamby velominy fahita lavitra aza pihana mihitsy aza ovaovaina fa dia eo foantsika mijany eto ao anatin'ny adondro ora be izao ho avy ihany koa vahiny maro samihafa amin'ity anio ity andravaka an'izao fandaharana izao a dia iaraketo zay ary isalahy iarana totosona zao fandaharana izao ka hoia hoe tonga soa makasitraka sady ihany koa andreo teknisiana marobe zay manatotosana izao fandaharana izao a tsy vitanay rereo ary misy te malagasy mihitsy hoe ny tao-trano tsy efanrery a fa dia mila miara misala ao anatin'izany rehetrarehetra izany mila mifanampy dia anareo ihany koa manampy anay izay koa manampy anareo a amin'ny andro-toko-piainana sy ny andavanandrom-piainanareo ka dia andao aloha satantsika ny fiarahana raha ohatra hoe efa samy efa tafafo daholo tsika ao tokantrano na mbola mbofandrina ary ianao a calme fotsiny tsisy mampikorobaka androany calme fotsiny zay ihany ny anany teneniko eto andao satantsika amin'ny alalan'ny degré ka fa mety amin'ny alalan'io ihany koa mety mampazoto anao androany hoe hivoaka ny trano sa tsy hivoaka ny trano anao an'ity sa tsy anao an'ity zany rehetrarehetra zany a mbola mampanontany tena fa aloha ny degré ka no arahantsika voalohany mba afantarantsika hoe tataky nanona mety volinandro.
zay mahakasika ny mety toetry ny andro indray raha ny amin'ny akapobeany no iresahana reheto Antananarivo manokana no asitsika jerikely sy hojerevantsika ny mombamomba azy dia 4 degré ny maripana ambony indrindra zany hoe zay 4 degré ny maripana ambony indrindra am'le hafanana tena mety tsara mihitsy ary am'le zakany rehetra izany. Ny maripana ambany indrindra kosa dia 7 degré raha eto Antananarivo no resahana. Ifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny tontolo andro somary teviteviny zay rahona zay amin'ny tapany maraina ary mety amin'ny faritra sasany eto Antananarivo ary mety arahana herika mihitsy izany. Savasava ny herika raha any amin'ny tontolo andro any amin'ny tolakandro any amin'ny mitatao vovonana sy nrehetrarehetra iny savasava zay nefa ny mety isy ihany zay herika zay parivon'ny andro moa zany ho amin'ny faritra sasany dia mila vonona amin'izany isika raha ohatra any amin'ilay faritra somary mora avy herika ianareo dia mba mivonoana ao anatin'izany rehetrarehetra fa aza atao mampamandrava ny zavatra efa nkasainao atao zany ny herika zany tokony tsy handrava mihitsy zany fa tokony hiara iainana zany satria efa zavatra miatra zany efa zavatra mahazatra zany tokony efa vonona daholo ny rehetra. Raha ny hoan'ny rapitso no asitsika jerikely dia 7 degré ny maripana ambony indrindra ho an'ny rapitso alahady raha eto Antananarivo ary 7 degré kosa ny maripana ambany indrindra. Toy izay sy toy izay ihany le izy nefany somary atevitevina ny rahona ny tapa-maraina ary ny hariva kosa nefa ny mety ahitana orana rahana kotrika amin'ny faritra sasany eto Antananarivo dia hatrany hatrany ny alatsinainy 4 degré ny maripana ambony indrindra ka hatrany amin'ny zoma any dia afana foana aloha ny andro fa ny orana mety isy foana. Zay no mahakasika ny mety toetry ny andro alohany raha amin'izao anio izao no resahana fa andao indraytsika alohany hiditra kely ao anatin'ny buzz et actu. Orange. Sarina malagasy no entiko aminareo indray aloha ny androany amin'ity anio ity inona malagasy malaza indray ny ivelany any malagasy misongadina mitondra ny voninahim-pirenena moa zany no entiko aminareo sary izao Rifael raha ohatra efa vonina Alicia ny sary voalohany Alicia Randrianarymanana zay no anaran'ity tovovavy kely ity mbola latsaky ny 14 taona izy nefa intelo tompon-dakan'ny Frantsa tao anatin'ny fikatroana an'izany échec izany Alicia dia efa intelo sady izy nandrobaka ny tompon-dakan'izany ao amin'ny sokajy minima moa zany latsaky ny 14 taona ary ny farany teo moa zany tamin'ny 20 sy 10 izy ny Union Européenne mihitsy no nanao an'izay échec izay fifananana échec izay ary ny tamin'ity 15 sy 10 ity indray dia ny Île-de-France ray manontolo no ndrombany ny tompon-daka tamin'ny zay sokajy minima izay tsy avavoaka mihitsy sarintsika afaka jerena kely mihitsy sariny Alicia Randrianarymanana no anarany ao sary izy afaka jerentsika kely ao ary io Alicia Randrianarymanana efa intelo izy nandrobaka ny amboara tao anatin'izay fikatronany échec izay katégorie minime hoy ao latsaky ny 14 taona efa hitantsika teto ihany ny sariny tamin'ny herintaona dia mbola nandrobaka indray izy ka mbola averintsika alefa indray raha mbola mandrobaka foana malagasy dia alefantsika eto fa tsy mampanino zany zay mihitsy ary ny reharehantsika malagasy hoe mba misy malagasy misongadina any ivelany any ampitan-dranomasina any ary ny mitondra ny voninahim-pirenena tena somary hoe mavesatra ihany ny etanalanjainy satria ny malagasy solotena malagasy ray manontolo izy izy mbola tovovavy kely raha teo ao anatin'izay sokajy 14 taona zay nefa dia nahazo an'izay tompon-daka efa fahatelony sady tena mahintsika malagasy mahafinaritra reharehantsika mihitsy zany rehefa misy malagasy tafita tahaka izao mitondra voninahim-pirenena. Faharoa manaraka an'izay dia misy an'ity tovolahy iray ity ihany koa ao anaty fifananana hovidiana top modèle Europe indray izy ity efa hitahitantsika eny amin'ny tambazotra serasera ihany angamba ny sariny tsy iza fa izy
Serge Andrianarisoa no anaran'ity tovolahy ity zay tafakatra tamin'ny dingana famaranana moa zany tamin'ny top model Europe 2019 na nisy 2024 izany Pilatro izy matianina any Frantsany nisy olo-tenany malagasy tamin'ny fifananana izay top model 2024 izay dia mirarisoa hatrany Serge betsaka mbola maninjininjika anazy ao amin'ny tambazotra serasera ao tsy makivy zany fa ny mpanenjika nge misy foana ary ny tena zavatra mahavarina anazy kely tao anatin'le izy dia malagasy avokoa ny manenjika ao anatin'ny endrika ny hoe ohatrany tsy dia malagasy firy izany no zavatra hitao nefany raha nitako aloha dia riaria malagasy zany hoe misy malagasy solon-tena ary tafiakatra ao anatin'ny dingana famaranana zay karakaraindrareo fahiny any ivelany ao anatin'ny zavatra goavana ifatoan'ny olona maro ny sain'ny olona maro dia mahafinaritra anahy moa zany satria tena riaria zany riariantsika zany hoe misy malagasy solon-tena misongadina any ivelany any ao anatin'ny sokajy rehetra ary ny sokola tsy manavaka mihitsy ninona sokajy eto ka rehefa misy malagasy misongadina ho alefatsika eto avokoa zany fa tsy maninona dia miaza fotsiny tsika malagasy mba mahazo ny lohany mahazo rehetra mba ho hita repoky repirenena ho hitan'izao tontolo izao hoe mahavita sika malagasy na dia ataoko hoe mitsitokotoko kely ray roa any ary tsika fa tsy tena hoe mifondrona marobe dia hiteny foana nge zany rehefa hoe malagasy misongadina zay ihany anano atsipiko amin'ny nareo ndao hivadika kely ampime kely anareo indray aloha ny ao anatin'ity sary ity dia venetsika manao ny zanam-pandrahana manaraka insolita kely voalohany mitandremy ianareo artista rehefa le manao fampisehoana indrindra fa dia tena aiza sendra noatra ity ndao aloha niandra le ranabaviko misy dia averiko alefa fa tsandriko ery mihitsy nahitana commentaire ny mintso ao anatin'izany izy ma somary titian'izay kadona eny izy moa tsy makafe kadona somary coupé décalé zay rehefa anaty fety dia mahafinaritra foana manao ale manao fandihan'izy ireny satria mety avokoa zay fihetsika ataonao fa tsy mila hoe manao 2 pas en avant dia 1 pas en arrière dia tsy haiko hoe ohatrany ahoana fa ny coupé décalé tonga dia zay ao anaty filinanao zay ao an-tsainao zay fihetsika tonga ao aminao no ataonao ka tiako hita mihitsy hoe coupé décalé tonga gadona nefany ohatra ireny nahazo ny artista sy ny mpanakanto zay tsy nanao fampisehoana moa zany avety zay teny menadatsy izy fa Mintso Gaël ditany miaraka aminareo efa nyteneko teo ihany ny vahiny maro samihafa ihany koa mbola ifandimby ilahatra eto avokoa ry zareo mbola be ihany koa ny zavatra ho tantaraina amin'ity anio ity ny mitsingerina zany tsy adino mihitsy satria ny andro ny isan'andro moa zany ny andro misy ogaoga be lebadika any ny andro anankiray dia manatantara avokoa zany hoe ny androany raha pitsy raha afaka pitsy misy tantarany avokoa ny andro rehetra ka dia fantatsika ao anatin'ny efemerida ihany koa zany misy alohan'ny arabanao dia asehoako sary ho ianao eno avy reno ange hoe fanaraka tamin'le hira zany eo amin'le latsaka mihitsy fanaraka tsara mihitsy le izy betsaka mihitsy nagasina fa za manao areny nareo sy dia mieritreritra hoe gasy ihany na hoe tsika ty Afrika ihany manao andreny na hoe ireo mpira tsy dia tena fantatra fa ireo mpira kalaza somary nanasanasa lolo fa ianareo ihany toetrandro dia zao nita fa mety tonga dia efa mivonina ianao zany eny fa ireo mpira kalaza ry iza mpira kalaza ry Beyoncé ry Katy Perry ry Mariah Carey ry efa nenjera avokoa Mariah tena matetika menjera Shakira efa nataony zipona namay mihitsy izy iny eny taritarika saringotra tamin'le gitara le zipony dia miala mihitsy hitanao le jupe le portefeuille reny efa vo daholo reny rehetrarehetra ireny fa io tsy matianina na tsy matianina fa mba sendrany daholo ihany manahoana daholo tompoko mihina fahasalama tsara ateriko ny firaritsoa andro izay manao salamalama zay efa nety nidida teto dia finaritra indray izy zay miaraka aminareo amin'izao sabotsy mahafinaritra izao ataontsika mahafinaritra ary teretsika ho mahafinaritra mihitsy izy ary mahafinaritra nataontsika ho voambolana miverimberina ho amin'ity anio ity fa tsy sesanatriny mifanohitra amin'izay akory dia mba ho tosy mba ho vita somatsara daholo zay tokony kasaina amin'ity sabotsy ity mirarisoanareo izay eto amin'ny Sokola dia ahoana dita vavao maresaka lamy izao sabotsy zao salama tsara mihitsy na dia somary nomaly dia salama foana ka salama foana ary indrindra tena mampitombo fahasalamana sy ny motivation dia niona amin'ny mpijery sy ny mpakafy ary mpanaraka ny Sokola
tsara zany mahafinaritra be vao maraina tafafo maraina soma tsara tonga eto dia miaraka aminareo indray mandrapatonga ny amin'ny valora sy sasany ifampizarana ireo zavatra mahasosy mahafinaritra rehetrarehetra ao anatin'izany ny truc astuce anomezana anao torohevitra ao anatin'izany ihany koa ny degré camo iny efa nandalo teo ny oabolana na ny phrase du jour ihany koa mbola ho avy eo ny savez vous que ihany koa mbola ho avy eo ny ihany koa ny insolite maro samihafa ny feo nikitana mazava ho azy zany rehetrarehetra izany allo zanako le fiday dia lasa miantso anahy le misy olona zay ohatra rehefa mahita olona amin'ny telefona izy ohatra ianao zao miantso eo dia za zany le olona tongava aloha ty aseny tonga ty daholo le olona ao tongava aloha ty izy miteny ary ambadika anao ay sady mitemazadratra zany a rehefa misy olona miantso dia tongava aloha ty siro mihitsy fa voakitikitiky ny zanako le fiday dia lasa manao appel aminahy antsy fa tsy olo-kafy eny ary andao zay rena ny tsingerina mihitsy faharoa ny volana marsa ity efa nlalova-tsy efa nandingana ny faharoa ny volana marsa sa tsika tika vita sady ny voalohan'ny volana marsa andao zay rena ina mitsingerina amin'izao faharoa ny volana marsa izao Orange. faharoa ny volana marsa tsy mialy eo maninona mintsoa ndasy fangalako aza mihetsika ianao mintsoa satria reny ao ary faharoa ny volana marsa amin'ity anio ity fantatro fa misy mpanakanto anaky telo aloha fantatrareo ihany izy ireo efa fatapatatra zany izy ireo voalohany amin'izany dia sady mpihira izy no mpanao oronatsara ihany koa izy ity amerikana dia tsy izy zany fa i John Bon Jovi teraka tamin'ny taona 2020 sy 710 i John Bon Jovi ye tamin'ny 2020 sy 710 iry taona izy zany dita zao firy taona izy niteraka 2020 sy 710 efa antitra izy ka horesantsika misy kokoa izy rehefa avy ao anatin'ny nosy tany satria izy no ataontsika nosy tamin'ity anio ity 7 taona i John Bon Jovi no ataontsika nosy tamin'ity anio ity antsika miresaka kely mahakasika azy sy ny vaovaoany amin'izao fotoana izao fanoizantsika azy dia mpilalao oronatsary britanika teraka tamin'ny taona 20 sy 710 dia tsy izy zany fa i Daniel Craig mino fa efa fantatsika tsy izy vina amintsika antarehany zany ateraka tamin'ny taona 20 sy 710 i Daniel Craig efa nanao ny James Bond moa zany izy ity ary farany dia zany zany hira ao ambadimbadika izany dia ilay mpihira ao anatin'ilay tarika britanika Coldplay dia tsy izy zany fa i Chris Martin teraka tamin'ny taona 770 sy 710 ity mpihira ity zay ny tsingerina aloha ho andreo olo malaza ny ivelany any aza donony fa tsika eto manana ny almanaka zay anarahanao reo olo malaza eto toerana sy nanatantara teto toerana tsy voatery malagasy ihany fa zay nametraka tantara teto amin'ny tenosy tandrazatsika ity dia hitanao anatin'ny almanaka fo ao arinan'ny sokola zao dia efa misy an'izay almanaka izay sao dia manontany nareo mantsy fa maninana ny ivelany any nataonareo dia manao izay eto ka misy fandarana manokana mihitsy natokana ho an'izay tsingerina malagasy izay almanaka no anarany zany iry zany dita le akafizinao be ndraky tsary ny sy ny ohatran'izay tadidinao efa narahantsika teto mihitsy ny nanatotosana azy bien de saina ny tiako tenena nanatotosaina an'le raky tsary up and up miaraka amin'ny Coldplay karaha sitraka ao dia tokalina commentaire tam'izay dia hop and up hop and up Zay no le izy. mimety am'izay Ay, nisako mbola anao zay zany. Ay! Tsy izay le izy ka ampendako miaraka amin'ny Coldplay ndao raha antsika izay atotra mahafinaritra be ho antsika rehetra.
tena mahavariana foana iny na mbola mijery an'iny impiry raha dia loatra mbola variana foana ohatrany hoe zay vao nahita voalohany foana satria ohatrany hoe mijery nofo zany e tanteraka zareo anaty horonan-tsary mihitsy le hoe zavatra hitanao anaty nofo ohatrany tokoa rehefa manofo ianao fangaroaro be betibetika eo no ohatra manidina any amin'ny abakabaka zany dia avy eo ohatra fangaroaro be ohatr'ireny dia nefa lizy vitany zareo vao rafitra ao anatin'iny clip iny dia ohatra mahafinaritra be ana foana lizy hoe isaky mahita anazy zany dia ohatra ny manofo zany zay ny tena azo ambara le ranoray tsika tekral mety nge zany aleoaverina farany mba besaka mbola tsara ka besaka mihitsy ny mbola tsara eny e besaka ny tsara fa ny akabiazany ny akabiazany iran zareo fotsiny dia tena misy hoe raka tsara fa live ny betsaka na live na misy clip koa misy clipny fiction le izy mandeha ny andany mandeha ny andalany tsy manina mihitsy eny betsaka ny rakitsariny fa tsy dia tena misy hoe betsaka ny hira fa tsy dia tena misy rakitsary loatra live ny tena betsaka na ihany koa vidéo tsy dia tena tsy officiel moa zany fa amboarin'ny pakafisiny ohatran'izay fa tsy manina mihitsy raha mbola misy fiction rehefa avy eo raha mbola misy asigens tsisy rakitsary iny raha mbola misy ny refatadaza reny yellow ino moa ireny rehetrarehetra reny eno a efa araka ige sady anisy amin'ny mpanakataka-fizy misoratra eo koa iny mody ananiny eo mody ananiny eo da ere ty izantsika ferana da ivadika ampijeraka amin'ny orange Orange. rehefa tonga ny andro sabotsy tahaka izao dia betsaka ihany koa ireo olona zay manatanteraka ny fanambadiany firosony ao anatin'ny fanambadiana malagasy ny any ivelany fa amin'ny efa nyteny antsika omaly mihitsy ny tena zay raha sy diso efa tsy mifidy andro tsonjy zany na amin'ny amin'izao vampitonaina zao fa zay mapetipety amin'izy roa kely no anasaina io na latsinainy io na talaty io zay tiavany ani satria andro ray manatantara amin'ny fiainany koa sy hoe ka ity sary toko zareko aminareo ty indray hafa kely tovolahy anankiray zay malemy izy nefany maniry ny andia araka amin'ny vadiny rehefa tonga zay teo amin'le fotoana fandihizan'ny olo kely zay fanokafana ny lalonana moa dia izy roa kely foana no manokatra anazy ka hafa kely ndray ny ity anankiray ty donc tsy adesika ny rafozany sy ny dadany no nanampy azy nijoro tsy napoziny mihitsy tsy zao iny napoziny dia fatorana teo amin'ny tongotr'ilany ny tongotr'ilany dia tongotr'ile ilany kosa ny fatorana tamin'ny tongotr'ile rangahy ilany dia zay nampijoro azy dia hafa kely le fanomezana sy ny hoe afaka natao tamin'ny endriny hafa be da be izy iny fa iny zany ny hevitra hitany zareo tao anatin'le izy dia ohatra nampanananina be anazy hoe tiako zaraina aminareo hoe mety foana io fahazakiby zany amin'ny fiainana ninona mahazo anao eo amin'ny fiainana dia tsaroa fa rehefa tianao zay ny olona ray dia tena tianao tokoa izy zany eo ihany fa ny azo raisinao anatin'izay ihany koa dia misaora mirehetrarehetra misaora mirehetrarehetra aloha fa mbola ohatran'izao tsika dia misaora ny rehetrarehetra fa mbola manana an'ity dia misaora ny rehetrarehetra fa tsy manana an'ity satria misy antony ihany koa matoa tsy nanana an'io zany marina ngery dy dia ohatra mbola tsy nisy an'izany marina mivavaka hoe misaotra anao Andriamanitra fa mbola tsy fa nataonao eny tiako saotranao Andriamanitra fa nataonao tsy nanana olana akoatry ny olana zay ana fa tiako tenena eny tsy hoe tsy misy an'izany mivavaka tiako tenena hoe tsy mahazatra atsika mivavaka ohatran'izany zany tsy mahazatra raha ohatra ao anatin'ny vavaka 10 mety 10 mety ho ray ny vavaka ohatran'izao hoe misaotra anao Andriamanitra fa tsy nataonao nanam-bola be na hoe misaotra anao Andriamanitra fa tsy nataonao ohatran'izao fa amin'ny ankapobeny dia hoe ataovy manam-bola be na ataovy ohatran'ity fa misy antony ihany koa matoa tsika tsy manana andriana tsy manana andry satria mety sy haintsika raha tsika ny eo amin'ny toeran'izay mety sy haintsika ny mamea sy manao zay tokony ety amin'le izy dia misaotra fa mbola tsy manana ny ohatran'izay misaotra aloha fa mbola manana ndrehetrarehetra fa raha olombelona io nge somary sarotsarotra ny manana an'izao tsy te hanana an'izao ny te hanana an'izao dia tsy te hanana an'izao ny zavatra tia ny te ahi ny matavy te ahi mahi te atavy zao ohatran'izao dia mampatsiaro anahy le raka tsara anankiray ndrasy fa alefa koa tsy aminareo rehefa avy eo tadidinao le zazakely le tsy manana tongotra izy le tsy manana kiraro izy dia te hanana kiraro be mihitsy izy dia mifampitsiritra izy roa lahy dia nampifamadiana
kinantsy reo avy eo hitatsika izay dao loharanany ezara be ampadaloha sadrisa ngasa manao ohatranao dia izy avy eo aleva am'izay le vidéo andanaraka tokavatitsika dia alefa aminareo izay rakisary izay rehefa avy eo omenanareo ihany koa ny feon-kitana. Bijouterie Santia, mividy volamena. Manao ny asa rehetra momba ny volafotsy sy ny volamena. Tongava ary ao amin'ny Galerie Arena, antenne mena box 15 sy box 37. Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Téléphone 033 18 544 04. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'ongle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Kominandriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidiny atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny jirama Andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare, anelanelany arrêt bus 30 taloha sy ny Vatobe, na ihany koa ny Reality Design Akadimbahoaka akaiky ny dalana. Reality Design, la qualité, la réalité. Hexagone, vos achats high-tech, sans prise de tête. Aphrodite Ambatnakang, soins, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Dynamique, audacieuse, originale, Be In Mode, spécialisée dans la vente de vêtements féminins second-hand, de très bonne qualité et accessoires de mode très tendance, au prix les plus abordables possibles. À vos clics pour ne pas rater les dernières tendances. B10 000 ahafahanao miantso malalaka mandritra ny adiny 10 ora sasany mahery miampy SMS ronjato amin'ny vidiny ray alina ariary. Antsoy ny 224 étoile 30 étoile 1. Orange. Eny ary ndretindray izay manada miaraka aminareo eto hoareo izay manontantena aloha SKL dia manomana ny fandarana Instafan izy. Eny ary efa miomana amin'izay ihany koa nareo rehetra mpakafy an'iny fandarana anankiray dia tsy izany fa ny Instafan fa avy amin'izay ny fanodinana azy iny amin'ny endriny vaovao hatrany moa izany mazava ho azy rehefa hoe mba manavao ihany koa hoe tsara nge mampitady zavatra vaovao foana ho an'ny mpijery ao antsika rehetra. Izay mahakasika an'iny. Fa zao resaka sy dida farany teo dia hoe mifalia amin'izay ananana ary misaora aloha fa
fa mbola nananao io fa tsy hoe zavatra hafa na ohatran'izany misy antony avokoa ny zavatra rehetra dia hoy hoe tsaroky ilay raky tsara anankiray zay mihitsy ny hevitra fonosiny aleo mifaly amin'izay ananana ihany fa zay mifaly amin'izay eo ampelantanana fa zaranao ary ianao aloha manana an'iny dia zay rehefa ty raky tsara anankiray ity tantanan'izy rola kely zay mihitsy ny hevitra fonosiny zareo nge tena samy manana faniriny ny olona tena zay le izy zay tena zany le ray amfaly récapitulé kely le izy le anankiray zany hoe nangataka ny mba ho tsaratsara kirary mba ho tsy malotoloto kely ohatrany iny fa mba ho madio ohatry le anankiray dia nefa le anankiray koa mba naniry hoe mba raha sitrany mba avita handeha tongotra izy na dia ataoko hoe ratsiratsy kely ary mipoziny na ohatr' izany fa dia efa mahavita mandeha tongotra fotsiny kay dia efa mifamatika le izy le ray tsy nanam-po hoe le ray ngeka malemy dia tsy afaka ohatra nefa lasa phrase du jour afafy zany le zavatra nanefanao teo zay le vidéo du jour indray zany iny fa tsy phrase du jour hoe ka zay le izy hoe mifaly ihany fa mbola ohatrany io dia manana ny eo ampelantanany io dia azo itsoahana lesona be dia be ao anatin'izay ary tsy problèmenao mety problème ao an'ny sasany problèmenao tsy problème ohatrany e fiainany reny zavatra hita taratra nge dia ohatr'izany fiainana tena be da be ny olona mahafantatra tantara ohatrany hoe misy le mpanefoefy be manan-karena be nefa nohatra hoe tsy mahazo zanaka nefa izy mba maniry ny anan-janaka misy indray le manan-janaka maro be maro anaka be nefa tena tsy mpanefoefy mihitsy maniry mba anan-karena karaha izy ny eo amin'ny teona le ray mety ho sahirana ihany koa dia le ray koa refa dia zay le izy samy manana ny anjarany ny olona tsirairay avy marina mihitsy le vidéo teo iny fa aloha rehefa zay zavatra eo aminao dia ifalio avokoa marina tena marina ao zay manaiky a manaiky ianao tena manaiky a eny ary andao jerentsika ny fenikitana rehetina noizana an'izay rehetrarehetra izay alefa rety tato mbola ndry mbola lasa saina foana eny ary ny fenikitatsika ho amin'ity anio ity atomboka amin'ny bélier hatrany tahaka ny mahazatra antsika rehetra ho an'ny bélier dia ny loko mety aminao dia ny loko volondavenona ny taureau sy ny sagittaire kosa izay no mifanentana amin'ny bélier ary raha ny isa kosa ho an'ny bélier dia ny 6 ny 4 ary ny 4 ondray ny kitana ho an'ny bélier hoe raha mbola tsapanao fa mbola tsy tafavoaka ny ala ianao dia aza mbola mifaly aloha ry bélier manaraka ho an'ny taureau ny loko mavokely ny mety ny cancer sy ny scorpion no mifanentana amin'ny taureau ny isa ho anao kosa dia ny 8 ny 1 ary ny 5 ondray nambarany kitana ho an'ny taureau aza mitadiny tsy hita ondray fa zay eo ampelantanana eo ahiratra zay hitanareo teo ny vidéo du jour manampy an'izay manaraka ho an'ny gémeaux dia ny loko mavo no mety ny taureau sy ny lion kosa no mifanentana amin'ny gémeaux ny isa 6 ny 4 ary ny 3 izay ny isa mety ho an'ny gémeaux zay hony kitany mila fahatonina raha te havita zavatra ry gémeaux manaraka ho an'ny cancer ny loko mety aminao dia ny loko mainty ny balance sy ny poisson no mifanentana amin'ny cancer ny isa 5 ny 4 ary ny 9 izay kosa ny isa anambinanao zay hony kitany mba asehoy amin'ny zavatra ataonao amin'izay hony ny fahamatorana fa fotoanany zao ry cancer manaraka ho an'ny lion ny loko mety amin'ny lion dia loko fotsy ny balance sy ny capricorne no mifanentana aminao ny isa 3 ny 1 ary ny 2 3 ao anatiny daholo zany zay no mifanentana amin'ny lion hony kitany aza miandro tolorapotsiny fa mila miasa mila mihetsika ry lion manaraka ho an'ny vierge ny loko maitso no mety ho anao ny taureau sy ny cancer no mifanentana amin'ny vierge ny isa 2 ny 1 ary ny 4 izay kosa ny isa anambina ny vierge izay hono ambanany kitana hoe raha azo atao ny manantona mialoha dia atao zay amin'ity anio ity ry vierge balance zao ny loko manga no mety ho anao ny bélier sy ny capricorne no mifanentana amin'ny balance ny isa 3 ny 4 ary ny 7 izay kosa ny isa anambinanao amin'ity anio ity aza indray nambarany kitana ho an'ny balance hoe amavainao aloha ny saina asy fiatona kely ony ry balance manaraka ho an'ny scorpion ny loko mety ho an'ny scorpion indray ho amin'ny anio dia ny loko fotsy ny taureau sy ny poisson no mifanentana aminao ny isa 3 ny 4 ary ny 4 zay ny isa mety ho an'ny scorpion hono nambarany kitana hoe tsarovony faramifarana an'io ny zavatra nieritreretinao dia efa zay mihitsy no nandala anazy
manaraka ho an'ny sagittaire ny loko mavo no mety ho an'ny sagittaire ny taureau sy ny scorpion no mifanentana amin'se ny isa 10 ary ny 7 izay ny isa mety ho an'ny sagittaire jereo ny hoe taiza ho aiza tamin'ny lasa nisy tsy nety mba ahafahanao mandroso indray ry sagittaire manaraka ho an'ny capricorne ny loko manga no mety ho an'ny capricorne ny balance sy ny sagittaire no mifanentana amin'se ny isa enina sy ny iray izay ny isa mety ho an'ny capricorne ijereo paika hafa indray hony rehefa tsy nahombo ny zavatra teo aloha verseau ny loko volomparasy no mety ho anao ny scorpion sy ny verseau no tsara miaraka ny isa ray ny 10 ary ny 2 izay ny isa mety ho an'ny verseau onona mbalany kitana aza mihavanina hony ny olana fa izany no mampiady anareo farany ho an'ny poisson dia loko volontany no mety ny taureau sy ny gémeaux no mifanentana amin'ny poisson ny isa 2 ny 3 ary ny 4 kosa izay ny isa anambina anao zay ry poisson onona mbalany kitana raha toka mbola matsapa hoe voatery ianao manao zavatra dia mbola tsy izy zay hony ry poisson mbola tsy izy ohatra ry marcos zay mbola tsy izy fa rehefa ataonao tena vokatry ny fo io zay zany vola tena izy mahery 5 minitra ny amin'ny fito rehetra atao eto amin'ny trano fitenenanay tsara ihany no teny amin'izay fa indraindray variana mantsy na any ambadimbadika any nareo mihaino anay fa ny fahitalavitra fotsiny mandeha eo dia aloha mba sina ola ihany hoe efa amin'ny fito ora sy fahefany kompatanina ho an'ny graciazy manaraka tsy tapaka ny sokolona hony dia mba nangataka kompatanina kely izy tao amin'ny page Facebook Nicole TV FM dia tokorana kompatanana ho anareo ihany koa raha ohatra hoe maniry ny atao kompatanana dia sy mahita sy tratra aloha ny dia afaka mandefa an'izany ianareo fa tsy manino ahoana ny fomba andefasany Nicole TV FM tsy dio ny page Facebook Nicole TV FM dia davo zaho raha ohatra hoe mbola tsy namana ianao dia mipendy tiako ianao na miclique j'aime an'ilay page dia rehefa hitanao zay page zay dia mahita publication anay aloha nareo zany zay alefanay ao fa no manaraka an'izay raha ohatra hoe mba maniry an'izany ianareo dia manoratra hoe sokolona dia espace dia coucou tonga dia coucou zay tianareo amin'ny anarana satria ilaina be le anarana indray mety pseudo fotsiny ny misoratra hoe raha ohatra hoe ino tianareo atao moa dia afaka soratanareo amin'iny fa tsy maninony fa le sokolona zadiny sokolona dia espace dia coucou satria io ihany koa mantsy mbola ifanareseran'ny onjam-peo ny valambalopolo tepokavalo zany hoe page anankiray no hoan'ny fahitalavitra sy ny Nicole TV zany ka raha ohatra hoe ho amin'ny fandarana sokolona ny tianao angatana coucou dia afaka mangataka coucou ao ianareo eo ihany koa raha ohatra hoe iserasera amin'ny onjam-peo ianareo dia efa ao ihany koa publication mahakasika an'izany dia afaka miserasera koa nareo amin'ny alalany hoe na kolona na kolokolona no hitirinareo na softnet na inona ny aran'ity à cœur ouvert na sokoly le vantenenina teo azadinona fotsiny mandefa le ohatra kolona dia kolona kely aloha zay vola izy ny stafena moa manana ny azy manokany stafena baikolo zay ny stafena zay okay ao ihany koa nareo mandefa raha ohatra te handray anjara amin'ilay stafena ao na raha tianao stafena dia ao anatin'izay page izay nareo no mandray anjara mariny eo alohan'ny anaratsika io alefa fa ianao mantsy teny te hoe resaka vola ny olona misy maniry ny vola fa mivola koa nge dia tena hoe tsy hitondranao amin'ny mozole araky tenirany bakom zay fa tsy haiko dia amin'ity rahalamanyity fa noentina nanaraka anazy le vola raha dia efa raha tsika ny orona za fa voateny eto daholo ndray le izy ka tsara agataka famerena bisy fa hoe nampiakaro mihitsy nge masony tena tiritiry mihitsy amin'ny tsy matsy aryteny afa inso raha hoe batainao iny vola hoe batainao mikitra ve zarabesa ohatrany ay folaka ny tanako ay mady folaka ny tanako zany marary ny tananao ie folaka fa tamin'ny mbola tsy narary tonga atrazy ohatra zany atrare fa tonga atrazy mbola tsy narary efa retitsaina kosa tsy
marary tsofary ai lasa Komentarana ho an'ny beberentsika dada Marsa raha mijery izy ao an-trano fa avy amiko zaho plaky dia iny mitovy amin'le raha iny zao mahazany le 10 dia ohatra le anany le veriny 10 koa veriny 10 fa veriny sa 10 tsy haiko mahavera sady mitoma be iny ara ny 10 nao dia zaho mitomany tsony dia vao mainka izy mitomany be ohatr'izay ary sato ohatra nananary sato raha mbola mena zao 10 amin'ny sato sasy tsy mitsahatra mihitsy fa ezany io resapolo io ka tena iny aloha zany fa hoe vola aloha vao haina vola aloha vao haina amin'izao fotoana ienazao vola aloha vao haina le nahaza le razoky teo ny tena le tondra moto koa ny tena lozy efa fa lesy ay sy nanina kosa le olona avy le olona niakatra hatramin'ny maso mihitsy le hoe ahoana ary ty fa hitako fika amin'iny fa hoe omena volo iny dia mety modaparitaka eo amin'olo dia lasa aparitaka eo le vola dia lasa ianao dia farina mitsopony aya hoe omaly tsika ny resaka ny andro maneran-tany ho an'ny idera moa zany fiderana fakasitrahana fandokafana setran'izay dia ity rety ohatra mbola makasikasika an'izay ihany ity rany Bruno Mars ity just the way you are zay le lohaten'le hira masinao mahafinaritra ny rehetrarehetra aminao mahafinaritra ohatra zay mantsy le izy zay le ndrasantsika omaly zay andao asiana an'izay hira mahafinaritra dia zay aloha ary tsara mahafinaritra zay le hira fandokafana tiany vehivavy reny mba mila an'izany ihany koa indraindray ary tena tiany ary tena bote tiany vehivavy nefa tena tiany tsy ny vehivavy rehetra tsy ny vehivavy rery moa zany efa iny vehivavy mitatsika teo fa na lehilahy na zazakely na lehibe na ohatran'izay tsy andrany avokoa tokatokafana kely vao maraina izy ay mahafinaritra ianao zany tsikinao vao maraina tiako toratora biso kely izy tena mampiova be le izy tena tsapako tena mampiova comportement be le izy mampiova ny fiarahan'olondro mihitsy le somary mifampiresaka kely vao mifohy iny manahoana na dia ataoko hoe niara natory ary dia manahoana ianao ahoana zaho mahalalako ohatrotry zany tena marina reto fa tena mampiova le izy tena mampiova hafahafa le izy ka na izary tamin'ny voalohany nanao zany tena hafahafa satria rehefa zatra le fiainana andavanandro moa zany ianao dia fanaikitra vao maraina iny tantaram-piainana mihitsy tantaraiko zany fa nisy fotoana amin'izay ohatra mba niova amin'izay anao mba niova famindra fa ohatra ny hafahafa be ty routine hafahafa ty lasa mitarika amin'ny zavatra hafa ty farany dia ohatra nasisina kely an'izany tokatoka bisobiso vao maraina dia mahafinaritra ho an'ny mpifankatia zany fa sao de fa amin'izao fotoan'izao ihany koa dia misy olona manana ny tsingeritoana naterany mijery somatsara ny sokolona dia andeha arabaina aloha zany ity olona ity dia tsy zany fa i tonton Yasina arabaina ianao tonton Yasina mankalaza ny tsingeritaonanao efa natratra soa aloha zany zay tsingeritaona zay fa azo antoka satria efa omaly fa anio mijery somatsara ny sokolona satria sabotsy ny andro dia miarabany se ary mirary soa indrindra hitako tao efa tsy zany namorona mirary soa indrindra amin'izao andronao izao dia omba pahasalamana hatrany nge hotahin'Andriamanitra hatrany ary ireo vinanasa sy ny zavatra rehetra mbola hoketrihana dia hototosa somatsara nge zany ary azoanao ry Yasina mirary soa be dehibe Yasina ao amin'ny doda ve ny fotoanantsika androany vazivazy ny iny vazivazy zany todo zany mpanjakamy eny aminay akaikinay iny satria fa nakaikaiky any zay Syry Yasina no mipetraka miaraha amin'ny rasoa alala sy zandry dia mafitabe amin'ny fiainana dia tongava amin'izay irina zany ihany koa satria amin'ity fiainana fandalovana ity mila hoe tratrarina zay irina raha ohatra na tsy tratra ary fa mba efa niezaka ianao ohatra zay fotsiny aloha dia efa zava-dehibe fa raha hoe ianao tsy nanao mihitsy no mety hafahafa kely ihany zany fa tratraro zay irina zay tanjona tiana hotratrarina dia engany mba hotratra n'lahy daholo amin'ny zavatra rehetra ataon'lahy dia mirary soa be dabe indrindra ho anareo roa kely dia ary soa amin'izay koa fa ohatran'ny efa ela loatra za zay vao mainka hinana gâteau tsy efa voangina daholo fa zay tokony angonina ry Yasina zany rehetrarehetra zany dia tahiny tompo amin'ny zavatra rehetra atao dia izany io mbanao mandrakariva sy amin'izay rehetra ataonao ihany koa ok zay ihany ny anangamana ok mino fa ampy somatsara zay anjaranao no manisy rasy manampiasa tsara sisany fety sy ny rehetrarehetra iny mirary soa be dehibe ho an'ny tonton Yasina izay kompatanana ihany koa any totoroso ho an'ny Silvio
hoany mafonjy Mafonjy ake? eny izy zao mafonjy hoany mafonjy izay mijery zao mino mijery daholo mihitsy so hoan'ny rapapany sy mamasoa rehetrarehetra ao an-trano ao a dia gofatarana daholo nareo rehetrarehetra eny itaosy eny. Ay, efa sasadiny amin'ny fitora sasany zany efa ny andefa tendance du jour. Allô, Rina Tokafatry. Allô, Rina Tokafatry, dina zany Zahary ty andefa phrase du jour e. Allô, Rina Tokafatry. Zahary andefa. Allô, Rina Tokafatry va. Maika be andao ary Rina Tokafatry. Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakaranay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne. www.leaderprice.mg. Ampiangoy miaraka amin'ny magasin Reality Design ny tokantranonao. Ahitanao ireo karazana fanaka maro samihafa toy ny salon d'angle tena raitra, table basse amin'ny endriny maro azo safidianana, fangaza ihany, efa misy ihany koa ny table à manger sy ny bahut. Azonao atao ihany koa nefa ny manao commande arak'izay modèle tianao. Afaka manome facilité de paiement ihany koa ny magasin Reality Design. Koa ny andriary ny andrasana, ny fanaka raitra, ny vidina atao andrehetra ary fahafapo no azonao miaraka amin'ny magasin Reality Design. Reality Design eo ampitan'ny Jirama Andavamamba. Reality Design eo amin'ny 17 hectare, anelanelany Arabus 30 taloha sy ny Vatobe, na ihany koa ny Reality Design na Kadbahoaka akaiky ny Galana. Reality Design, la qualité, la réalité. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Dynamique, audacieuse, originale. Be Mode, spécialisée dans la vente de vêtements féminins second-hand. De très bonne qualité et accessoires de mode très tendance au prix les plus abordables possibles. À vos clics pour ne pas rater les dernières tendances. B10 000 ahafahanao miantso malalaka mandritra ny adiny 10 ora sasany mahery miampy SMS ronjato amin'ny vidiny ray alina ariary. Antsoiny 224 étoile 30 étoile 1. Orange. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmin. Fusion, plus que des cadeaux. Paramètres, gestion et management, Commerce, marketing, communication. Não,
tafita Zava-verinetsika ka tsy hampiandrilanareo intsony fa dia aloha menakely ny oabola eto zany e reo intsony fa dia indray aloha mena no oabolana tsara dida tsara samasy mbola mampifaly an'izy ity fa eo ihany mihitsy izy vao maraina izao mihina fa tsy dia tena hita loatra any aminareo zay fa ezahako fenofenoana eto e amody dans Montello aizy lahy ezahako sava andao jerena no oabolana mihina fa mety hampaherentsika ihany koa ity oabolana ity zao no nambarandry dida tsy misy idy tsy afaka lana ho izy na hena tsy afaka ambilandy tsy misy idy tsy afaka alana na hena tsy afaka ambilandy marina io e marina io marina aka le hena nge tsy zavatra mandalo koa fa rehefa tonga ny elany ambilany ary ny ela ny nahitana anazy ho masaka ary ny ela fa tonga dia lany foana io a dia ohatray koa ny idiidy ny zavatra mangilikiliky anao zavatra mety ny idy tsy haiko hoe idy tsy afaka lana ny idy tiako tenena hoe le fanala idy ikatana zavatra mihidy zavatra mihidy tsy zay le izy fa tsy ny idiidy le mangilikilika rehetra sa le mangilikilika le izy inona atapony hevitrao ny idy zavatra mihidy tsy afaka vahana na hoe zavaka alana mitovy ihany ngamba le vahana sy alana eto hoe safa mihitsy tena indray tsy hitako hoe le idy le mangilikilika anao indray tsy tao anatin'izay le idy le mihidy mihitsy fa tsy ny mangilikilika iny aloha no tiana resahana eto zay le izy hoe mangidihidy tsy mangidihidy ka ny zavatra mihidy azo vahina foana azo alana iny ny hena ao ambilany tsy maintsy ho hita tsy maintsy hiala ao anaty vilany eo foana iny eo ihany le hoe lany fa le izy hoe hiala ao anaty vilany tiana tenena anatin'ity dia hoe tsy zavatra tsy mety hita zany na vahana e zavatra tsy na miafina takininina ary hoe eny any anaty vilany mbola ho hita ihany iny rehefa avy eo dirano marina ihany koa ty rehefa iletsika le manao aborana momba ny marina iny le hoe marina tsy maintsy hipotra foana na hoelana hoaingany dia ohatran'izay ihany koa ny hevitra ity oabolana anankiray ity hoe na ny zavatra mity takininina ary mety mbola ho voavaha foana rehefa avy eo na ny zavatra miafina takininina any anaty vilany any asa mbola mety ho hita ihany rehefa avy eo zay ny hevitry ny oabolantsika manao hoe tsy misy idy tsy afaka alana na hena tsy afaka ambilany mety hoe entina aprisiana antsika ihany koa izy ity andrisihana ihany koa nomezana heri-po antsika ihany koa izy ity hoe na mety takininina ary inge mbola afaka vahana foana rehefa avy eo e zay any aza kivikivy foana fa mety foana io rehefa avy eo zay ny oabolantsika tamin'ity anio ity ndao avy hatrany dia avadika ny pejy dia hitondra anareo ny tendance du jour indray ary aho e Orange.
tendance du jour maha tendance du jour azy zay dia lamaody kely indray aloha zany hoentina aminareo amin'ny anio efa nitotritsika teto akanjo voamaly zao akanjo dia mba miovaovy izy lamaody io koa mantsy tsy lany nouveauté ao anatin'izany lamaody izany na dia hoe ny eo ihany aza no mivadibadika ho amin'ity anio ity dia omeko torohevitra ianareo satria mamay ihany koa ny andro asa 17 degré ny maripana-bondrindra tao mamay soma tsara mihitsy zany mila rovana io loha io ka satroka no entiko aminareo amin'ny anio itony satroka itony zay atsotsika hoe chapeau de saut moa zany no anaran'izy itony eny samy manana ny etsony azy na ny firenena rehetrarehetra aza samy manana ny etsony an'ity satroka ity avokoa fa itony indray no tendance aby amin'izao fotoana izao chapeau de saut na hoe chapeau de pêcheur ihany koa ny ilazan'ny hafa azy na hoe chapeau de session ihany koa mbola ilazanan'izy itony na hoe bob fotsiny tsotra zao ny frantsay no miantso azy an'izay hoe bob izay ny antony dia tamin'izany fotoana izany ny mpiatafika amerikana dia nitondra nytony satroka itony tamin'ny ady lehibe faharoa tany dia natsony frantsay hoe Robert izy dia bob fotsiny nanafoezana azy avy eo dia satroka bob ny maki manana nisy itony raha ohatra hoe mila ianareo ny satroka bob zany zao no malaza amin'izao fotoana izao zay accessoire de mode izy itony efa tamin'ny taona 700 tany no niforonany zareo irlandais moa zany tena nitondra nisy itony tena hoe satroka traditionnel irlandais mihitsy izy nentina teny amin'ny sehatry ny fanjonoana sy ny sehatry ny fambolena mba hiarovana amin'ny masoandro sy ny pitipitika mety orana na rano na herika sy ohatran'izany satria misy lamba nisy itony tena imperméable mihitsy fa lamba aloha zany mety foana na coton na laine na mety foana lokony ihany koa mety foana fa itondray zany tendance amin'izao fotoana izao ma accessoire de mode ny taona 90 izy itony ho an'ny vehivavy indrindra le satroka aloha zany tena tiasika songadina ihany keo anatiny tiana tenenina hoe mety foana izy na amin'ny fitafy mihaja na amin'ny fitafy cool na amin'ny fitafy andavanandro entina miasa sy ny sisa ho an'ny volo rehetra ihany keo indrindra fa ho an'ireo olona manana volo somary mibotsina dia mety tsara mihitsy ihany keo izy itony anaromana azy dia itony ny tendance amin'izao fotoana izao indray ny satroka bob aloha ny tena ahafantarako azy fa misy chapeau de saut amin'ny teny anglisy ihany koa izy ino moa ny anarany amin'ny teny anglisy dito hat zany ie anarany daholo zany rehetrarehetra izany tony tendance amin'izao fotoana izao ny bucket hat zay ny tendance amin'ity taona 2024 ity azonao anaovana tsara an'io sabotsy raha teo ihany koa ny andro hate fa tsy hate bucket hate na chapeau de saut zay chapeau irlandais na bob fotsiny dia efa mety bob satria samy manana ny anarany mihitsy any amina tsy haiko hoe zary le firenena zay ohatrany chapeau idio mihitsy ny anaran'izy itony andrasangenareo jerevako azy aiza fa tsy zany no miteniteny foana vetivety aloha andraso aloha nareo jereko hoe aiza moa iny firenena miteny any Bulgarie izy idiotka izay ny anaran'iny satroka iny misy anazy any misy any rehetrarehetrako satroka lizy ihany koa tsy dia tena hoe satroka hafa indrindra ka hoe ho ananina ihany no misy azy fa ohatrany satroka somary standard ihany chapeau idio ny anarany any Bulgarie ihany dia samy manana ny anarany izy isaky ny firenena moa zany samy manana fa zany hoe tsy haiko mahafinaritra ana aloha le izy tendance be sady tena nalalako any rabosa taloha dia nanao an'ireny foana izy taloha mpihira rabosa dia nanao bonitra ihany koa izy fa io no tena ohatrany nalalako any rabosa hatramin'izay io bucket hats io hates io boby fa verina indray zany tendance tany amin'ny taona 2 tany izy io nefa nyrivotra nandalo 2 taty 5 sy 2 ny taona 90 aloha zany tena hoe nilasa accessoire de mode teo amin'ny resaka mode féminine izy dia avy eo izy taty aoriana aty zay araky ny teneny dida zay taty aoriana taty amin'ny taona 20 taty dia saika ireo rappeur daholo indray nanao azy nalaza teo anivon'ireo mpanao rap zany izy taty amin'ny taona 20 taty dia avy eo izy lasa nanaovany olona teny an-dalambe sy ny sisa taty amin'ny taona 700 sy
arivo taorianan'izay koa izy nanomboka nalaza be taorianany taorianan'izay satria nisy fotoana izy ty tena netiny riana ihany koa rianany nanao azy de ohatra lasa nalaza be le satroka de amin'izao zany izy miverina tendance indray am'izao ora sy fotoana itenenantsika izao misy karazany maro be lehibe mihitsy izy ka tengery ohatrany hoe nalaina façon tam'le heitsa taloha be mihitsy le tena fanaovan'ny olona tany amin'ny taona 3 sy 4 tany fa reny le mbola le vita amin'ny cuir ny sasany mbola vita amin'ny dain le ohatrany somary misy volombolony mbola betsaka ary ny olona mbola manao an'ireny any firenekafa any amin'ireo british moa zany amin'ny teny british ary ny grande bretagne sy ny tariny de mbola manana an'ireny heitsa rehefa le tena le fanaovan'le duc manao anazy le somary olona ambony olo manakajy gouvernemanta sy ny rehetrarehetra manao an'izy ireny de iny fotsiny navoziny zareo nataony lamba de jean moa zany tena akora ampiasainy zareo amin'io hoe mety foana na denim na lin na coton na toile na tweed na mety daholo misy karazany be dehibe mihitsy izy mety zay mety aminareo fotsiny sady izy mora prime kely io mety avalimbalina ka zay mihitsy ny pratika be le izy omby ao anaty poketra somatsara mihitsy izy de mety tsara anao vony satroka bob fa namody izy amin'ity anio ity de andao aka satroka bob tsika zay le ao amaki rehetrarehetra ka satroka bob izay kopatana anao amaki ao tsy azo tafo rehetra raha mijery zareo am'izao fotoana zao sy ny eny amaki rehetrarehetra moa zany fa fotsiny zany no mahazatra anay eny ary fa zay ndao ivadika apetsika raha zay mahakasika ny tendance de hiditra ao anatin'ny pourquoi eny ariko avy ndao rehefa zay zany zanga moa vonona amin'inona fa de ndao e ndao arany vadika apetsika kely vonona foana ivaditra amin'ny enina sasany vonona foana am'izay rehetrarehetra mety hitranga sady lizy efa fanambina apetraka de efa fantatrareo foana amin'ny ora ohatr' zao amin'ny ora ohatr' zao sady nanavao kely matsy zay tamin'iny fanombohan'ny taona iny nanavao kely ny zanam-pandaharana nanampy sy ny ohatr'izany de nampandroson'ireo tokony aroso de narosony pourquoi raha tokony taloha izy tamin'ny valora sy fehfany teo foana de zao izy lasa arosorosontsika aloha mba lalanareo hoe ohatrohatr'izay fantanina de inona mety hovalina zany mety manontany tena koa mantsy nareo am'ireny fantanina reny fa tsisy valiny le izy fa zao le izy antaniny gaela de napetraka gaela de gaela aloha tsy eto androany fa izay andreny nametraka fantanina ho anareo androany de misy ondreny ho antaniko ok mety ok arany ndao ry vadika apetsika de hiditra ao anatin'ny pourquoi pourquoi atsika androany efa alefa ny minisotso kelikely ao angamba ny sary aloha de efa ao sary efa ao sary de zao ny fanontaniana ary zao ny fanontaniana ary mety manontany teny nareo rehefa le manao glaçon iny indrindra ho an'ireo zay manana vata fampangatsiahana moa zany de matetika ohatrany hoe raha atao raha mangatsiaka ny ao anatin'ilay récipient kely fanaovana glaçon iny de elaela vao mivaingana fa rehefa raha mafana de raha mafana avy nampangotrana de natao ao de vetivetika inona ary mety anton'izay zay ny fanontaniana androany ny antony aloha tsy haiko fa mino fa zay antony zay ihany mahatonga an'le hoe avadiko kely fotsiny le izy hoe rehefa ohatra hoe mitondra rano ianao ka rano mafana no nanaovanao glaçon zany no nataonao mivaingana de elaela kokoa iny vao mitsonky mivadika am'izay kely fotsiny raha rano mafana de elaela izy vao mitsonky rehefa mitondra anazy eny an-dalana eny ianao no ny rano mangatsiaka nampivainganao de mino fa raha ihany ny antony de le zay teneninao zay azonao tiako tenenina rehefa raha mafana izy de elaela kokoa izy vao mitsonka de maharitra anao mandraparivony andro zany le hoe izy glacé be rehefa anao an'izay eau glacé zay anao de raha mafana fanaovana azy elaela kokoa izy am'izay fotoana zay de mino fa zay antony zay ihany le izy nefa raha ny logika tokony hoe raha mangatsiaka ny vetivety de iny rehefa mangatsiaka hoe raha mangatsiaka ny tokony vetivety de mivaingana satria izy rehefa mangatsiaka noho le hoe raha ny mafana tena zany tokoa le izy mihintsoa misy resaka chimie ihany le izy de misy mbola hypothèse maromaro mihitsy satria raha nireo pikariko ary no mikariko an'izy ity de hoe saribaliana sary hompatarina mihitsy ty phénomène anankiray ity ary tsy de tena nahitana valony tena mahafapo moa zany fa raha ny tombatombana natao fikaroana atao Tanzanie tamin'ny taona 3 de mpanao pikariko anankiray moa zany no nahitan'le hoe effet Pemba zay no hitenena anazy fa
manana théorie maromaro izy. Pemba no anaran'le tanzaniana. Pemba ny anaran'le tanzaniana dia nantony ny anarany hoe efe Pemba fotsiny ao no alalana izy fa manana valiteny maromaro izy ao anatin'le izy voalohany valiteny voalohany dia zao satria ny raha mangatsika mbola mavesatra raha izay mavesatra kokoa izy mihoatra ny raha mafana satria efa nampangotrana le raha mafana dia efa nisy masany ala zany efa nisy entona ny ala tao dia iny entona ny ala iny efa koro anankiray efa tao anaty rano iny no efa mivaporefa ny ala dia maivana kokoa izy ka noho izany mamora anazy zany ao anatin'ny fanafainganana anazy zay ho lasa ranomandry raha izay eo ihany koa ny faharoa mety mahatonga an'izay ihany koa dia ny rano mafana mantsy bon conducteur be mihitsy izy noho ny rano mangatsiaka zany hoe conducteur na électricité zany teneniko eto mazava ho azy fa misy resaka électricité ao anatin'izany rehetrarehetra zany efa mampangatrika sy mampafana zavatra ianao tsy maintsy courant foana no miasa eto ka noho izay intensité mora mipasy izay mora mandeha izay dia normal zany kokoa zany raha ohatra hoe ny rano mafana mora mandray an'le izy le rano avy mafana iny zany mora mandray an'le atsika na hafanana zay apasy ao aminy na apita ao aminy zany noho le rano mangatsika. Maromaro le fanazavana mantsy fatelo ihany koa mbola misy anankiray ohatrohatr'izay resaka conducteur zay ihany koa le izy fa eo ihany koa ny resaka le tenenao am'izay hoe elaela kokoa am'izay ny raha mangatsika satria nahoana izy efa mangatsika izy efa mangatsika dia mahazo ale mangatsika dia mbola ela izy vao afaka maka le température an'ilay atsika misy ao anatin'ny vata famagatsiahana mihoatra n'le rano mafana satria misy changement misy fivadiana maripana zany ao mafana izy mantsy dia mangatratra mangatsika dia tonga dia vetivetika kely izy no mahazo an'le izy satria mivadika le toetrandro au lieu de le hoe zavatra efa mangatsika dia efa zatra an'le température mangatsika zay ohatrohatr'izay daholo zany le valiteny misy karazany maro ohatrohatr'izay le izy dia tsy hita be ny ihany hoe iza ny tena izy fa samy marina avokoa zany reo valiteny reo efe Pemba misy M eo aloha Pemba misy M MPEMBA Pemba tany amin'ny taona 3 tany Tanzania moa zany nahitana an'izay efe zay fa maromaro mbola misy koa ny scientifique am'izao mbola mikaroka an'izy io fa tena saropatarina hoe inona ny tena phénomène misy an'iny fa zavatra hoantsika isan'andro glaçant fa izy daholo ange zany efa ohatrany efa hoe rehefa mieritreritra tokoa ianao dia mety zany tokoa mazava izay nisy anankitelo teo nazavainy dita nahagaga dia ohatry mora asika le izy ohatry nahagaga na hoe moramora asika le izy hoe mananay zavatra ohatry zany mbola dia hoe manina le dioxyde akany izy raha mieritreritra be ohatry moramora asika zany le izy dia hoe zay tokoa efa nisan'ny truc astuce nomenanao zany zay raha ohatra ka andeha anao pique-nique amin'ny ity anio ity raha ohatra ka andeha hitsangatsangana andeha anao ny reboisement zay malaza ihany koa tendance ihany koa amin'izao fotoana izao ary tokony atao mihitsy satria efa napetraky ny fitondram-panjakana mihitsy ary moa zay resaka fambolekazo izay fa betsaka ihany koa ireo vondron'olona ireo fikambanana sy ny ohatran'izany miroso ao anatin'izay ka mety amin'ity anio ity mihitsy ianareo no mikasana ao an'izay fambolekazo izay hitondra rano ianareo tianareo mba hangatsitsika mandraparivony andro le rano dia ny rano mafana rano mangotraka mihitsy moa zany anaovana azy dia amin'izay izy mba ela kokoa vao mitsonika zany noho ny rano mangatsika efa tafiditra ao anatin'ny truc et astuce zay mbola avy eo ihany koa ny tena truc et astuce iresaka lamba isika sy ny fomba fanasana lamba mainty indrindraindrindra ho amin'ity anio ity fa zao aloha andeha ampifalifaly kely an'dida indray aloha tsika fa izy ty mantsy ohatrany inana ampifalinanao ohatry mivoan'ny fahadisopana tenany izy mantsy dia faly afa misy mahafaly anahy koa raha hoe anaraka hiritsika zao dia zay ny tena tianao alefaso ary iran'izany tianao efa nandeha teo aloha ny opedop angamba tsy intsony angatahako hoe ay coldplay le resaka coldplay no resaka rangara mba mety mba fixe io fa mitonontono ny vavako teo ihany le sady tena nisan'le raha kafiziko amiko io ny coldplay
raha mba tena mpifaly ianao a raha tena vonany ampifaly tena vokatry ny fo a raha tena vokatry ny fo moa zany fa io zany ny zavatra rehetra fantatra foana rehefa tena vokatry ny fo araka ny teneny galasy misy tetsy hoe aza madokadoka olona raha ohatra hoe tsy vokatry ny fo fa fantatry olona lasa ohatrany lasa manadroadro zay lasa maneso lasa ohatrany hoe hita be le izy hita be fa tena vokatry ny fo ampitiavana mihitsy tena ampitiavana nanondrako anao an'ity hira ity eo velany eo fa well Coldplay a fix io a teo ny eo ihany dia nalaina zao dia zao dia nalaina izay hira izay a live tao a Sao Paulo ty hira ity a dia ndao arahana fix io Coldplay. When you try your best but you don't succeed. Mihitsy indry dida amizao azo amizao enao zao zavatra mahazo anao zao a I will try to fix you a j'essaie de reconforter zay nambarany tao mantsy hoe raha ohatra ka nanary zavatra tsy azo soloina ianao raha ohatra ka nanary olona tsy azo soloina ihany tsony koa ianao raha nanao zavatra ianao efa nanao ezaka ianao kanefa tsy nety raha niezaka ianao tamin'ity an'io ty ny antsy fahiny sy ohatran'izany kanefa tsy tonga izy dia zao za koa makanao a dia za mampahery anao eto eto sahoana saotra besaka tamin'le fixe tio e dia zay dia hoy le olona anankiray zay ampitaiko aminao ny afatra zaranao ary ianao zaranao ary izy le manao an'izao fa tsy ianao hitanao rehefa le misy olona le hitanao misy olona ianao zany mitaraina tena fitany fa tena zao tena kaiky izy nanambaka sy ohatr'izany fotsiny dia hoy izay olona zay foana hoe zaranao ary hoy izy a ianao le voambaka fa tsy ianao le namitaka zaranao ary a ianao le vo ina moa fiteny ampozy ina moa fiteny hoe voapetrapetraka zaranao ary hoe ianao ny voapetrapetraka toy izay le ianao le nametrapetraka tsy zaranao ary ve zany any eo zaranao ary hoe ianao le manana ahoana moa zany le manana vola amin'ny olona toy izay ianao le ananan'olona vola zay azoko ka zaranao ary ianao le ananana toy izay le hoe zay le anao teo zay zaranao ary ianao ny eo amin'ny toeran'le olona miandry zany miandry zay amerianan'le olona le vola zay le izy zay a ka dia atotra mpitiavana be ho antsika rehetra iny hira fix io niaraka tamin'ny Coldplay tena tsy mety le filaza mihitsy iny tena marina zay ry dita fa dia ndao tohizana amin'ny alalan'ny dokavaritra mbola omeko anareo avy eo izay torohevitra izay mbola ho avy eo ankoa ny savy evokeo izay any anatin'ny savy evokeo any a tena hiezaka be mihitsy amin'ny tian'io ity satria resaka zavatra domaine ny dida be a dia tsiny zany fa resaka tsy haiko ny chimie ny fizika sy ny sisa fa mba eo ezaka izy ho anareo rehefa avy eo tour du monde ihany koa ho aizitsika dida ho any Indonésie tsika zay tanàna anankiray ihany koa tsy mifanalavitra kolotsaina amintsika indrindra amin'ny fomba fiteny tena misy fifandraisany be mihitsy fa itety faritritsika ao Indonésia dia tantaraiko kely ihany koa tantara mahakasika Madagasikara sy Indonésie nasinao sakafo misy sakafo ao anatin'le ana fa mandalindalo satria mba tiana ho hita daholo ny zavatra rehetra lasa lava be raha sakafo tena marina mihitsy misy sakafo ohatrany tena sandwich goavambe tsy haiko hoe asiny mofo aloha dia asiny atody dia asiny mofo dia asiny atody dia asiny mofo dia asiny atody atody io tena anisan'ny singa anankiray tena tiana ihany koa ny migoreng moa zany fantatsika ny resaka paty eo ihany koa ny rigoreng ny vary mbola ao anatiny tao zany ny aloha tsy toloako fa ohatry maheno feoana olona manao dokafatra zany a zany paty migoreng afa tena avy any Indonésie mihitsy le migoreng tena fiteny avy any mihitsy ny anana koa kay saosy voanjo tena d'origine avy any koa ary tsika nefa ny anisan'ny tena mpihina anazy ny sabeda hoanina amin'ny vary masikita miaraka amin'ny saosy voanjo tena tena sabotsy ny andro andahatra rala ny dokafatra teo atrina dokafatra daholo zany rehetrarehetra zany ireto vitato ireto koa vitato mety be amiko ireto vokatra eto amintsika mety be amiko reto ihany koa vitato mety be amiko vokaritsika eto reto namboarinay tato
no karakarainay tato mety be amiko misaotra tompoko mankasitraka tompoko mety be amiko. Faites vos courses en ligne. www.leaderprice.mg. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love. Cassia's beauté révèle votre beauté. Manzakar by Annick Beauté. Votre coiffure mobile pour tout type d'événement, disponible à tout moment. Pour tout déplacement, n'importe où, rien que pour vous. Annick Beauté, notre secret. L'étudiant za rehefa mianatra, l'étudiant za rehefa mamoritiry, l'étudiant za rehefa manao sary, l'étudiant za rehefa miantsena, l'étudiant za rehefa mamorona, l'étudiant za rehefa milalao, l'étudiant za rehefa milalao. stylo l'étudiant tsara bika maharitra mahatsara soratra sady tsy mitakosina ny soratra sady tsy mandoto tanana. Ny l'étudiant dia manana fitaovana maro samihafa akoatra ny stylo, fitaovana fampiasana ampianarana, ny fitaovana fampiasana birao maro azo safidianana. L'étudiant satry foana ny oratra. Ya, efa reto ihany koa ny vonona ny gazetintsika raha nanaraka ny dokavaritra iny a ho tateriny misy indray zay feno gazety zay ina indray ny malaza gazety amin'ity anio ity a sabotsy faharoan'ny volana martsa 20 sora ariva vadika peditsika eraka amin'ny orange dia fefamatarina ny feon'ny gazety. Orange. Vonitsika misy rehefa soatry ny gazety inona vaoafaritra ny gazety La Vérité, ny gazety inona ny vaovao, ny gazety Free News, Les Nouvelles ary ny gazety Taratra izay no ovakiko aminareo izao. Atomboka amin'ny gazety inona ny vaoafaritra eto amin'ny pejy voalohany. Kitra malagasy kaomity ny fampanarahana fenitra anokanana tetibola ny fiatriany bariany kanina 20 sy 2 arivo. Ady amin'ny kolikoly any Toamasina navitrika mametraka fitoroana eny amin'ny Bianconi vahoaka. Renim-pianakaviana roa nisy nakankery ny voaroba ny vola sy ny volamena. Fanatsarana fomba fiasa ho amafisina ny ady amin'ny kolikoly eny amin'ny seranana Ivato. Filatsako vidiana député tsy tokony andry ny feptaona farany fanaterana dossier ireo candidat. Asanjiolao Toamasina vahiny ny antrano tao Ambalamanasy voaroba 570 tapitrisa ariary. Voaroba 570 tapitrisa ariary. La Vérité solonandrasana Olivier. Paul Razanakoulna une croix sur le gouvernorat. Insécurité dans la capitale, raffermissement de collaboration entre la police et la population. Académie nationale des arts et de la culture, le ministère de la communication sollicite l'appui des acteurs concernés à Wamnipedzi Afadine. Inona ny vaovao, tsenam-panjakana namoana 2 miliara ariary nefa tsy nisy asa vita, tsy ho afabela i mahafaly solonandrasana ao amin'ny pejy 7 no ahitanao ny andinindiny izay. Fianakaviana ny Adolova impolo ny revidrevitra ny varatra.
fandraisana andraikitra ataon'ny mpitondra misy ireo mikasa anao volo manoarandrana fikambanana Orange Solidarité valo taona nanaovana asa soa ho an'ny vahoaka. Free News. Détournement des subventions exceptionnelles. Olivier Mafal Soulnandrasana sur la sellette à Omnipezi à Fajou. Permis et carte grise où on est dans leur délivrance. Atananarive Renvout, Avan commune Nanifandjouana Irupvarch. Élection législative, des usurpateurs se présentent comme candidats de l'IRD. Mandraka takin'ny tompony ny amerenana ny fizarantany sy ny analana ireo mpanimbany ala. Les nouvelles, subventions exceptionnelles. Olivier Mafal auditionné par le Bianco. Grève de l'Espavoudvourna, le président des étudiants placés sous MD. CSI Saoundjara Benari veut éradiquer la corruption. À Aéroport d'Ivat, il n'y aura plus de fouilles systématiques. Qu'en 2019, un budget spécial pour les barrières de Madagascar. Taratra Maranasikas, Kulkuli Avolenta, Toponandraikitra ambony tao mahazo arivo mahiditra aponja, resabola 2 miliara ariary, olona fitonona lefa teny amin'ny fitsarana manokana momba ny kolikoly na ny pak, olona roa no tanana vonjomaika aponja, mpiasa-panjakana ambony teo anivon'ny primatora ny iray, ny tompona orinasa fanorenana izay to vadiny rivo alohany ny faharoa, ao amin'ny petsy fatelo no ahitanao ny andindin'izay. 10 alina ariary no ivarotan'ny grama mpanao trafikana héroïne iray voasambotra. Manakara tratra ny mpamily nanodikodina solika ny jirama. Ankitrakanina 724 raikitra ilay fifandonany bare amin'ny Luxembourg sy i Kenya ao amin'ny pejy 12 no ahitanao ny andindin'izay. Zay ro malaza gazetintsika tamin'ity sabotsy 2 volana marsa ity. Vatsika kely pejy miaraka amin'ny Orange dia isidina indrayntsika ao anatin'ny Tour du Monde. Orange. Indro aeroplaniny efa tonga eto a Indonésie tsika amin'izao anio izao a manina hoe ianao Nitoyany vavatry ny ava ohatr'izany marina angely efa le mamahana zazakely atao daholo ty fihetsika rehetrarehetra ty mba hampahazotomana anazy mba hisokafa ny vavany io mahafinaritra zany efa eto Indonésiatsika zao kosa nefa ry Mintsoa tsy andrela intsony fa iza moa misy zany Indonésie zany dia oa atsimo atsinanany Azia ao no misy anazy a zay ao anatin'ny ranomasimbe indiana ihany koa moa zany izy tafiditra ao anatiny eo ambonin'ny Australie ao misy andreo Indonésie ireo faritra mavomavo ireo dia Indonésie avokoa zany hoe nosy kely maromaro amanarivony mihitsy ny mandrafitra ny Indonésie ny zavatra tena mahagaga sy mahavariana dia ireo foko rehetrarehetra samy manana fiteniny daholo fa ny tena iraisana aloha zany a dia ny fiteny indonésien sy ny malais moa zany zao efa miteny malaisie ihany koa sasany zany miteny malais ny langue malaisie fa tsy hoe malaisienne hoe malaisienne fa malais dia maro isan-karazany reo inona zavatra malaza zany ho tanteriko amin'ny toerana nareo any Indonésie androany aty Indonésie androany dia ny arahantsika anaty vidéo ary aloha tonga dia arahantsika ny vidéo sady miteny ihany aty ambadika aty ireo faritra maro zay tsara hotsidiana aty Indonésia zay tsy mifana maillot polynésien ny occidental ny fiteny dia inona koa ny tafiditra ao ihany koa zany ireo famille misy ny australien zay mifanakaikikaiky fiteny amintsika ihany koa ny Australie eo ihany koa ny Malaisie ny Philippines ny Hawaii dia mitovitovy teny daholo zany firenena teneniko zany ny Java sy ny Sumatra moa zany efa tafiditra ao anatin'ny île mandrafitra ny Indonésie any zany teneniko zany Bornéo Sulawesi Taïwan sy Nouvelle-Zélande reo no mifanakaikikaiky fomba fiteny amin'ny le tenenitsareo hoe malayo polynésien occidental zay no ilazantsareo an'le fitenitsika dia reto avy ary ny teny ifandraisantsika amin'ny teny Indonésie zao ary ohatra hoe raha miteny rehefa tonga any Indonésie zany ianao dia miteny hoe mora dia ohatr'izay koa ny anazy mora mora mihitsy fa misy h dia mora tena mora mihitsy ny heviny le hoe mora hoe c'est pas cher mora fa misy h fotsiny anazy le hoe mora ohatrany hoe mora misy accent kokoa zany mora fa tsy mora
mora dia ny telo tena hoe telo ny telo trois dia tena hoe telo tena telo TELO zay fanoratra azy dia ohatr' zay avokoa ny anazy ny tanana dia any aminy hoe tagnana misy G ohatra ny hoe miteny-paritra eto amintsika fotsiny fa tanana ihany ny heviny hoe ty tanana ity tagnany dia ohatr'izay ko ny maty dia maty koa ny maty koa ny anazy fa ny anazy ikely fotsiny fa ny antsika ny ibe igraiky ny farany fa maty hoe maty s'éteindre maty na maty mitendre io na maty tena maty dia mora dia ny vato any amin'ny bato ohatra hoe tora-bato zao tonga dia fatany tia nytenenina amin'izany satria ny anazy efa bato fa ny antsika fotsiny lasa be rehefa le miaraka amin'ny teny misy tsy mpanozana sotra zany dia ohatrohatr'izay le izy fa tsy very mandeha zany malagasy rehefa tonga any fa tonga dia mifakahazo azo 50 any koa mbola tena 50 no tenenina anazy ny vola na ny 50 ny chiffre 50 ny izy telo 50 vato tanana tena tsy mifanalavitra mihitsy tsy mifanalavitra mihitsy na le teny le tsika noetiny Gaël tany Nouvelle-Zélande nisy fotoana dia ohatrohatrany tsy dia fanalavitra le hira le hitantsika tao le misy an'le hoe lakalaka kilalakilonga eny efa tiako teny le fomba fiteny tsy dia fanalavitra amin'ny fomba fitenitsika na ny heviny ary mety samy manana ny heviny fotsiny zay tonga eto Madagasikara tonga eto Madagasikara tsika eto Madagasikara koa misy orange dia aloha fa tiakelo misy miaraka amin'izay avety ny fito botika Orange. Mora ve Valsoa? Mora. Ny anaky telo mora. Ohatra lasa miteny soloa telo mora 50 telo mora. Mety. Damarany. Eny ary voalohany teny dia miarabantsika rehetra ny tokantrano dia mbola tsy tara mihitsy ny ianao zao raha mahita sokolina fa hita zavatra tena mahafinaritra be indray tsika androany miaraka amin'ny vidéo-boutique fa alohan'izay aloha dia tiako ny mampafantatra anareo fa ny vidéo-boutique sy ny ekipany ny après-midi zany zany hoe andeha ho any amin'ny Lapoum. Ie, ny vidéothèque moa zany tena marina kokoa satria ny vidéothèque dia miara-miasa amin'ny mankafy boutique ao anatin'ny Lapoum. Ho antsika génération 80, 90, dreams are my reality. Sy ny sisa dia manao blues, rock sy ny sisa dia mba anjara antsika ho an'ny anio zany ao amin'ny espace Langano mbola misy tapakila vitsivitsy fa tongava dia any amin'ny Lapoum isika anolotra loha ngeza be mihitsy ny vidéothèque ao anatin'izany dia fiara-miasa koa miaraka mankafy boutique sady manararoatra miaraba ny tantely izay mpitantana ny mankafy boutique manararoatra koa mirary soa anazy amin'izao fahafenon'ny 10 taona zao dia ho notahiny tompo hatrany ianao iroborobo fatratra ny asa sy ny sisa dia ho tonga any amin'ny Lapoum izahay rehefa avy eo. Ok, arany zay mahakasika Lapoum zay koa any fa ny ao anatin'izany ihany koa zavatra mahafatifaty mbola teny Indonésiany dia ny tagnanao mahafatifaty. Ny tagnananahy teny malagasy teny paritra ihany zany ka. Ie, tena misy ifandraisany tokoa fa zao aloha ty misy numéro mila tadidinareo rehefa mitondra numéro ohatran'izao dia tsy ao amin'ny Victoria Plaza zany tsika no mandeha fa any amina toeran-kafa izay misy an'ity numéro ty hoe 143 le numéro ao Analakely ao amin'ny Parvisy Analakely dia ao amin'ny stand numéro 143 raha fa mankao amin'ny Parvisy ianao dia misy fidirana avy aty Andohana Analakely dia misy fidirana avy aty amin'ny faritry ny Aoné aty dia avy any ianao no miditra misy mpivarotra voninkazo eo dia mahitsy be amin'iny fotsiny ianao tonga dia mahita olona mitangorongorona eo akaiky mivarotra voninkazo eo ianao dia ao no misy ny vidéo-boutique sy ny tolotra izay resahantsika anio. Marihana fa ny vidéo-boutique ao dia efa misokatra izy zao hatramin'ny 10 ora sasany
fa tsy hoe rehefa andeha any amin'ny laboma dia misy any amin'ny parvis zany manana mivarotra ny parvis fa ny videothèque ny makany amin'ny laboma kely sisa dia tapitra andrasy loha ary fa ataoko aingakaingana dia aingakaingana. Inona avy ary izay hitanay izay e? Io ny Air Max 270 io, pointure 40 hatramin'ny 44 no misy 60 000 ariary monja. 60 000 ariary. Tsara ery tena misy karazany maro misy lokony maro fa io aloha no santionany. Tolotra raha izay, tolotra faharoa. Ity ny Nike Jewel ny anaran'izy ity. Efa nisy taona teto ihany Nike Jewel tamin'ny vidiny tamin'izany 70 000 ariary tamin'izany satria moa ity tena tenisy tena mbola tena le enjana be mihitsy ity. Fa ho an'ny an'io ny vidiny dia 30 000 ariary. Efa misy 36? Efa misy 36 hatramin'ny 40 30 000 ariary ny vidin'ity Nike Jewel ity. Tolotra fahatelo tena tianareo ty ary averina trano satria tianareo le izy. Dia gaga reto fa tena tiantsika ny tanana. Le izy koa moa zany zavatra klasika dia mety foana ianao ninona akanjo anaovanao aminy dia miady foana izy. Misy olona tena hoe miasa birao ara dia sy tanana mihitsy no tena nananina aminazy. Ho an'ny an'io ao amin'ny parvis Analakely stand numéro 143 50 000 ariary ny stand Smith anankiroa. Anankiroa mihetsiketsika iny. Raha mividy ray amin'iny dia mbola mahazo ray ohatran'iny? Dia mividy ray ohatran'ity dia mahazo ohatran'ity anankiroa. Ny vidiny 50 000 ariary. Ny pointure kosa 36 hatramin'ny 40. Ohatran'izay ny vidiny etanany fa ny azo reny izao le 30 000 ariary ny anankiroa indray reny. Vidy ray mahazo ray? Ie, vidy ray mahazo ray tony izao tena tenisy tena tsara. Vidy ray mahazo ray reny. Akaikiny gazelle to mbola tsy hainay. Gazelle. Ay, gazelle marina mbola klasika koa ty ary tena mbola mety amin'izay akanjo anaovana koa ty tsy lafo fa 40 000 ariary ny vidiny. Vidy ray dia mahazo ilany. Vidy ray dia ny anankiray izay. Misaotra ny dita aloha nanindry an'izay fa izay tokoa. Vidy ray amin'ny gazelle. Dia inona ny hitanareo ety amiko hoe ny hoatananao? Ny anaka? Ny elo. Ny elo inversé, parapluie inversé zany izy ty. Ny tombony ho anao raha sendra misy ny fitsofan'ny rivotra anazy dia ohatran'izay, mikatona ohatran'izay izy. Fa tsy lany rivotra. Efa teto ihany izy ty fa mbola manentana antsika hatrany izy mbola tsy nahazo elo sy ireo izay mbola fotoana fa varatra tsika izao. Tokony hitondra elo ary tsika androany nge. Hitondra elo mihitsy tsika ka. Sady hoavoavo mantsy ny herika sy ny anona manodidina Antananarivo. Ohatrinona ny vidiny? Elo 20 000 ariary. Misy karazany? Misy karazany be da be dia izao ho an'ny an'io fotsiny ho an'ny an'io fotsiny izay mba mangataka hoe tsy miantso aloha tsika fa tonga dia eny an-tsena satria tena tsy haiko raha dita nahita hoe ahoatra ny ahoana zavatra misy ihany fa efa misy fandaminana eny izany dia aza matahotra tsika fa tsy lahatra ela be intsony efa misy fandaminana dia ho an'ny an'io aloha tsy zay valisoa nangataka anah hoe dita avy ampio mihitsy aloha tsisy misakafo nefa le ato tonga dia tena ohatrany hoe tena ady lehibe faharoa reny niainandry zareo ao fa dia tena hoe tsisy repi zay angamba ny azo ilazana anazy tsisy repi fa izay koa zany miezaka hoe nareo rehefa milahatra io hoe dia izay mbola hijanona hisakafo fa dia tena niretany mpandraparivan'ny andro ary dia mbola tohizanay androany miaraka amin'ny renfort rehetrarehetra avy any amin'ny Victoria any hoe izay mahafapo anareo no ataonay amin'ny vidiny entana mirary vidaoboutique ao amin'ny stand 143. Ka dia tongava maro sabotsy raha teo ihany koa ny andro mahita zavatra be dia be ianao any zavatra mora. Misy Indonésia mijerytsika amin'izao fotoana izao mora vidaoboutique mora. Telo alina. Zareo tsy mikentsina manana vidaoboutique ohatry nanao sinoa zany. Fa tena ohatra miteny gasy ake zareo miteny alizy. Fa tsy mora sinoa. Izay ny larana sy niova dia ny 34 12 1 2 3 4 5 raha mila fanazavana fanampy mahakasika an'izay ianao.
Famaranantsika satria tsy maintsy mifarana ny fandaharana na dia betsaka aza mbola tiana iarahana eto latsaka kely ny amin'ny valora sy sasany dia ndao faranana amin'ity hira ity ny fandaharana dia tsy iny zany fa ny hiran'ilay tarika Bon Jovi okandray nosay complet satria Bon Jovi koa mantsy dia mitsingerina amin'ity an'ity ny andro naterahany John Bon Jovi moa zany ary zay nangalana ny anaran'ny tarika hoe Bon Jovi ny anaran'ilay leader moa zany dia tsy iza fa ilay mankalaza ny tsingeritaona an'io dia i John Bon Jovi tarika forona tamin'ny taona 380 tany ireto tarika ireto ary nalaza tamin'ny taona 20 ary mbola sangany foana zany eo amin'ny sehatry ny glam metal moa zany izay tarika izay nahita divaitsika teo divay rosé soma tsara mihitsy divay rosé tsara mihitsy fa zao i John Bon Jovi amin'izao fotoana zao dia famorona koa anatin'ny art vinicole na ny resaka divay moa zany na ny resaka divay moa zany dia efa ao anatin'izany izy amin'izao fotoana zao izay nomeny ny anarany hoe Divine into Hampton Water zay ny anaran'ilay divay dia raha miasa miaraka amin'ny zanany moa zany ty famokarana ny divay ity Ie, vin rosé izy. Fa ankoatra izay ihany koa dia fantary fa ny mpihira ihany koa dia sisa fa i John Bon Jovi dia manana fondation ihany koa izy ity izay antsoiny hoe John Bon Jovi Soul Foundation zay ny anaran'ilay fondation any izay manampy an'ireo olona sahirana ireo olona tsy dia tena tsy dia tena hoe manambola loatra hividanana sakafo sy ny sisany amina restaurant dia tena manampy an'izay mihitsy zany izy manome sakafo ho an'ireo olona ireo izy efa maherin'ny 500 ny unité any amin'izao fotoana izao dia tena mora be ny sakafo ao aminy manome fotsiny koa moa ary izy ao anatin'izay dia misy korona cuisine ihany koa ary farany amanana antsika azy mialohan'ny anarahana hira dia efa 30 taona zao izy sy ny vadiny dia tsy izany fa i Dorothea 30 taona zao zany zareo zao no niaraka mananjanaka niterahany efatra moa zany ity vadiny ity inona ho izy ny tsy ambaratelo dia hoy izy hoe ny tsy ambaratelo dia ny fa sarana mihitsy ho izy ny fiainana ao atokantrano ny fiainana rockstar zany sy ny fiainan'ny fianakaviana dia tena misaraka mihitsy ireo dia zay dia maharitra ny fanambadiany John Bon Jovi sy Dorothea izy zany tsy tratran'ilay aretin'ny olo malaza le hoe misaraka dia mivavady dia maninona ny olo malaza nefa fa mahafinaritra nge zany io tokony tsy ampiova zavatra zany olo malaza zany zay mahakasika ny John Bon Jovi aloha sady mitsingerina an'io ny andro naterahany ho ataontsika nosta kely izy ka izy antianao misy raroa azy nefa zay mihitsy tiao ina misafidy always indray dia indray hira mety amin'izao sabotsy zao mihitsy mariage thank you for loving me samy tsara daholo haingana thank you thank you for loving me arany zay nitapaky ny thank you for loving me nitapaky ny be sy ny maro atolotra mpitiavana be ho antsika marana ny fandarana sokola hitanao fa savavy sokola enao tady tena matsika jery rosé kely any maviana izany araka ie mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra dia soava andro daholo tompoko amin'ny latsinainy indray miona veloma Orange manolotra ny fandaharana mampiala voly satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo mety be amiko nanolotra anao teo so cool